La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. Manolotra ho anao ny vaovao. Namoaka fanambarana fa anangana vondrona parlementaire ilay solombavamboaka tsy miankina ary anoana ny IEM sy ny vina nomeny filoham-pirenena ho an'ny vahoaka malagasy. Laza kosa ny antoko tim fa ho mpanohatra amin'ny fomba ofisialy. Nahazo vola mitetina 20 miliara ariary avy amin'ny AFD ny ETH ambinifolo hanatsarana ny fampianarana sy hanitarana ny foto-drafitrasa. Tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana izay politika ministeran'ny fanabeazam-pirenena mampiofanana ara-teknika sy arakasa izany. Osokafana amin'ny fomba ofisialy amin'ny volana aogositra izao ny fankalazana fa 7 taona ny joroan'ny FFKM. Fankalazana ho fanamafisana ny fampiraisana eo amin'ireo fiangonan-dehibe 4 ao anatiny. Taranja baolina kitra nivoaka ny lisitra ireo firenena ifanandrina amin'ny digan-dapavalondalina amin'ny kanina 2024 any Egypte. IRDC Congo no ifandona amin'ny Barian'i Madagasikara milady ho avy izao. Maresaka iraisam-pirenena nahita marimaritra iraisana tamin'ny fanolorana ireo olom-panjakana 4 hitanandraikitra ambony eo anivon'ny vondrona Eropeana ireo firenena 20 mpikambana. Ireo solombavamboaka kosa ny tompon'ny teny farany amin'ny fankatoavana na tsihy ny sosokevitra. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kolotivika milazanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanamboatsika ny vaovao dia namoaka fanambarana ny anangana vondrona parlementaire ireo solombavamboaka tsy miankina ary anoana ny IEM sy ny vina nomen'ny filoha ny vahoaka malagasy. Nilaza kosa ny antoko tim fa ho mpanohatra amin'ny fomba ofisialy Gaëtan Andriajalavo. Taoriny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny vokatry ny fifidianana solombavambahoaka nataon'ny ACC na ny fitarana avy momba ny lalam-panorenana omaly ny vondrona ireo solombavambahoaka tsy miankina ary nilaza fa anoana ny IEM sy ny vina ny filohan'ny repoblika ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana. Izay solombavambahoaka ny Madagasikara maleo tena voafidy ara-fomba demokratika eto amin'ny firenena malagasy dia nanapa-kevitra hivondrona hanangana groupe parlementaire iray satria resy lahatra izahay hanoana ny vina fampandrosoana IEM any filoham-pirenena Ajaina Andry Rajoelina ho fijerena ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy. Manambaretoana koa izahay fa mandala fifanakalozan-kevitra ary vonina hifanometana sy hiara-miasa ankitsipo amin'ireo vondrona parlementaire hafa. Ankilan'izay, nilaza ny antoko tim fa hijoro-panohitra amin'ny fomba ofisialy. Raha tsy hivina ny vokatra ofisialy navoaka ny ACC, misy 420 ny solombavambahoaka avy amin'ny sika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina, misy 920 ny tim ary 970 ny indépendant na ireo solombavambahoaka maleo tena. Fa ny mahakasika ny fahafahana mifidy ho an'ny diaspora kosa indray ny fanadidina ny totsain'ny agence capsule sy Cool TV FM ampahany betsaka amin'ny malagasy izay nanontaniana no nanambara fa tokony handray anjara amin'ny fifidianana izy ireo. Miantana Andrianaevo. Araka ny hevitrao, tokony handray anjara amin'ny fifidianana ve ireo malagasy any ampita na ny diaspora? Io indray no fanontaniana napetraky ny agence capsule erana amin'ny Cool TV tamin'ny olom-pirenena 720 taona ny miakatra ny 20 hatramin'ny 13 ny volana Jona 2024 teo. Maro indrindra na ny 270 namaly fa eny satria malagasy izy ireo. 220 tsy nanaiky satria tsy tena fatany akory ny zotry ny raharam-pirenena sy ny zava-misy eto Madagasikara. Ary nilaza kosa ireo 900 hoe tsy satria raha te handray andraikitra amin'ny fampandrosoana ny firenena izy ireo dia eto an-toerana fa tsy any ampita.
raha ireo no jerena mazava fa ny maro anisa tamin'ny anontaniana no manamafy ny tokony andraisana anjaran'ny diaspora amin'ny fifidianana eto Madagasikara, tanjony izay azo tratrarina raha ny fanazavana. Be loatra ny fananana izany zo hifidy izany, araka izany no esorina aminao dia ohatra ny olona tsy manan-jo rehetrarehetra eny ianao, indrindra ny malagasy ny ampitan-dranomasina izay mihabetsaka efa ho 10,000 sy iray hetsy raha ny estimation ny malagasy any amin'ny Frantsa fotsiny. Zava-dehibe ary afaka manova ny mi-influencer zany ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ary tsika anisan'ny tena mbola taraiky izay tsy manome izany zo hifidy izany. Raha ny eto Afrika tsika dia afaka andray ohatra iray fotsiny any toy ny Maroc tamin'ny 4,790 nefa nametraka izany fifidianana izany ho an'ny Marokanina ny ampitan-dranomasina zareo. Ny Algéria tamin'ny 4,790, ny Sénégal tamin'ny 2,790. Isika malagasy nefa zao 7,50 taona zao isika no mankalaza ny fahaleovantena nefa dia mbola tsy nifidy ireo malagasy. Raha tsy hivina, isan'ny fampanantenan'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'ny vahoaka malagasy io fampandraisana anjara ny diaspora hifidy io. Fa maro ireo tanora manana tetikasa mitady fanohanana arabola eto amintsika hatreto, manodidina 5,000 sy iray alina ireo nametraka ny antota taratasy amin'ny tetikasa fiarina iarahana amin'ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny zao fotoana hoy ny tompon'andraikitra Gaëtan Andriatsilavo. Raha ny fanadihadiana natao momba ny fidiran'ny tanora amin'ny andavanandrom-piainana nataon'ny ETVA na ny enquête sur la transition des jeunes vers la vie active ny taona 2024, ny 7,20 isanjaton'ny tanora ny manana asa tsy ara-dalàna, 5,20 isanjato mpiasa an-trano, indrindra ny vehivavy, ny 5,20 isanjaton'ny tanora ihany no tafita amin'ny asa maharitra. Midika izany fa ambony ny tahan'ny fitadiavana asa ahafahana mamely taona io taona 2024 io. Ankehitriny, nanolotra vahaolana ahafahan'ny tanora miavotra ny mpitondra fanjakana amin'ny alalan'ny tetikasa fiarina. Ity tetikasa ity izay mahasarika tanora mihoatra ny 5,000 sy iray alina amin'izao fotoana. Ny dépôt de candidature ny dossier efa voaray aloha amin'izao dia manodididina amin'ny 5,000 sy iray alina. Dia ny date limite manerana Madagasikara izay, dia ny date limite de dépôt de dossier tsy misy. Fa eo foana zany io satria ilay izay moa programme national ny fiarina dia eo foana misokatra eo foana zany afaka mametraka candidature foana, afaka mametraka tota taratasy foana fotoana rehetrarehetra eo anivon'ireo CCI manerana 24 CCI manerana Madagasikara. Natokana ho an'ny tanora sy ny vehivavy 20 hatramin'ny 80 taona manana tetikasa izay miteraka asa sy fampandrosoana ny fiarina. Afaka manao an'ilay fiarina ny tanora sy ny vehivavy eo anelanelany 20 taona ka hatramin'ny 80 taona manana tetikasa izay miteraka asa, miteraka fampandrosoana koa amin'ny faritra misy anazy so an'ny Madagasikara moa zany mazava ho azy dia ny tetikasa koa tsy miteraka fanombanan'ny tontolo iainana, tsy misy fiantraikany amin'ny filaminam-bahoaka, misy condition ohatr'izany zany mipetraka amin'ilay izy. Fa ankoatr'izay rehefa tetikasa mipetraka tsara, mazava tsara, azahoan'ilay olona manao an'ilay tetikasa tombony koa, satria izay ny tanjon'ilay izy hoe ampivoarana an'ilay olona zany dia afaka mahazo an'ilay manao an'ilay fiarina daholo. Isan'ny ho hatsaraina mifanentana amin'izany ny fanatsarana fahazonan'ny tsenan'ny asa sy ny lalam-barotra, ny fanabeazana sy ny fampihofanana mifanaraka amin'ny filan'ny tsenan'ny asa izay miompana bebe koa, ny fanabeazana sy ny fampihofanana mifanaraka amin'ny filan'ny tsenan'ny asa izay miompana bebe koa amin'ny fampihofanana teknika sy ny fanofanana arak'asa amin'ireo sehatra afaka mampiroborobo ny toe-karena malagasy. Tontolon'ny fampianarana dia mpianatra iray eo anivon'ny Université an'ny Mahajanga no nibatan'ny amboara voalohany tamin'ny fifaninanana mathèse en 180 secondes ary solitena ny Madagasikara amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena any Dakar ny volana septambra ho avy izao. Niraisa minisitra tompon'andraikitra ireo 4 menadahy telo voalohany sy safidin'ireo mpanatrika nandritra izay fifaninanana izay. Michel Arnardo. Nibatany amboara voalohany tamin'ny fifaninanana mathèse en 180 secondes iandriamam-pianina Tiana Lalaina Tantely avy ao amin'ny Université an'ny Mahajanga. Thèse mitondra ny lohateny hoe
claque de gelonium madagascariense anti-inflammatoire no nahazon'izany. Atao amin'ny teny gasy tsotsotra ilay izy zany a dia zava-maniry anankiray hita any amin'ny faritra avaratra izay entina hitsaboana ny marary zany na ny inflammation fivotosana izay zavatra tranga hitantsika amin'ny fiainana andavanandro sady tsy misy effet secondaire izy a ohatran'ny fanafody anti-inflammatoire izay efa hita eny amin'ny mpivarotra no tena manana potentiel satria dia eto Madagasikara ihany misy an'ilay plante dia izay zany no nezahako ny fitinina tao anatin'ny 3 minitra. Ity farany izay solon-tenan'i Madagasikara amin'ny fifaninanana iraisam pirenenan'i Dakar ny volana septambra izao. Noraisiny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ireo 4 mianadaty 3 voalohany sy ny safidin'ireo mpanatrika. Misy an'ireo mpianatra amin'ny école doctorale manerana ny Madagasikara zany a no ny faninana dia 180 secondes zany zany hoe 3 minutes zany no tsy maintsy miprésenter ny 3 zany no nahazo an'le prix ary io zany dia nisy moa zany jury no nafahana nanao an'io ka ireo 3 reo zany a dia mpianatra voalohany ny mpianatra ny école doctorale ny université ny Mahajanga dia ny faharoa sy ny fahatelo dia mpianatra ny école doctorale avy amin'ny université n'Antananarivo dia ireo zany no lauréat tamin'ity taona 2019 ity dia zay no niraisina teto a efa nisy ny prix izay azony zareo maha-lauréat azy fa ny ministera koa zany eo amin'ny fametrahana ny ahavo sy ny alebean'ny fikarohana dia nanolotra ho an'zareo zany ordinateur portable tsirairay. Ankoatr'ireo loka efa natolotra azy ireo dia nanolotra ordinateur portable ho azy 4 mianadahy ihany koa ny ministera ahafahan'izy ireo manamafy ny fikarohana izay ataony. Fa nahazo vola amin'ny tetina 8 miliara ariary avy amin'ny AFT ny NTH Ampefilo hanatsarana ny fampianarana sy anitarana ny foto-drafitrasa tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana izay politika ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fampihofanana ara-teknika sy arakasa izany. Iona saina. Entina hanatsarana hatrany ny kalitaon'ny fanabeazana sy ny foto-drafitrasa mendrika ho an'ny mpianatra. Nahazo famatsim-bola mitentina rotapitrisa euro na 8 miliara ariary ny Institut National du Tourisme et de l'Hôtellerie etsy Ampefilo entina ampanarahana ny fenitra eo amin'ny foto-drafitrasa fa ihany koa ny fampianarana omena ireo mpianatra izay hompisehatra eo amin'ny fizahantany ho an'ny rampitso no antony fiara-miasa eo amin'ny ONTM sy ny Agence Française de Développement izay mpamatsy ny vola. Le fanitarana zany dia fanalebiazana ny trano mba ahafahana manamafy manatsara ny kalitao ny fampianarana eo amin'ny sehatra fizahantany sy ahafahana ihany koa manao ny formation ho an'ireo mpisehatra rehetrarehetra ato amin'ny fizahantany. Ny mpianatra zany dia mitombo ary misy ihany koa fisokafany second cycle ato amin'ny INTH dia ilaina mitombo zany ny mpianatra ary ilaina ihany koa ny fanatsarana ny kalitao ny fampianarana. 10 taona le tetika asa zany hoe atomboka amin'ny heritaona 2020 jusqu'à 2025 dia misy phase maromaro izy ireo zany hoe io anjaranay ao atao amin'ny ONTM zany mametraka le phase hoe tia phase voalohany, tia phase faharoa, tia phase fahatelo, tia phase fahaefatra dia na le famoahana an'le vola koa ary en fonction an'le phase apetraka ny ONTM. No tanterana tamin'ity androan'ity ny fifanaovatry ny mpiara-miasa teo amin'ny ONTM sy ny AFT notro ny masovon'ny Frantsa miasa sy monina eto Madagasikara. Izao fiara-miasa izao izay tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana izay politika ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny fampihofanana ara-teknika sy arakasa. Fa ho amoraina ny fahazahoan'ny mpianatra malagasy fizaza tena ho fianarana any la Frantsa. Ny masivo frantsay eto Madagasikara nandritra ny fanaovam-belomana taony tamin'ny volana jona lasa teo. Tsy maintsy amafisina ihany koa ho iatrany ranonambara ny ady amin'ny osoka. Mampiona rakotoarso. Mahaliana ny tanora maro ny fanohizana fianarana sy fitadiavana asa mankany ivelany ankehitriny. Isan'ny toerana be mpisafidy ihany koa i la Frantsa. Tery nefa ny lalana afana misitraka viza ho amin'izany. Nampanantena ny andray fepetra ny amin'ny fanamorana ny fahazahoana viza ho an'ny mpianatra indrindraindrindra ny masoivo frantsay eto Madagasikara nandritra ny fanaovam-belomana taony tamin'ny volana jona teo.
Efa misy ny asa atao mahakasikazy io, ataonay ho an'ny mpianatra ho fanamorana ny fahazahoan'izy ireo viza, zava-dehibe izany. Ho an'ireo manam-paniriana hiasan'ny Lafrantsa ihany koa dia ezaka izahay hijery vahaolana satria zava-dehibe ho an'ny fampandrosoana eto Madagasikara izany. Ho jerena manokana ihany koa ny ahafana mahazo izany ho an'izay maniry ho any amin'ireo firenena manodidina ny Océan Indien. Ankehitriny anefa dia ambarana ihany koa fa betsaka ny osika mandeha amin'ity resaka viza ity. Ny resaka fifindramonina makany Lafrantsa izay tsy nahazahoana lalana, tena betsaka ny taratasy osika. Noho izany dia miezaka izahay mandrindra n'izany rehetra izany eo amin'ny fisorohana ireo osika ireo, indrindra ihany koa ny fahafahana malagasy manana antondisy sy tetikasa mazava tsara makany Lafrantsa. Isan'ny endriky ny fanatsarana sy fanamafisana ny fiarah-miasa eo amin'ny Madagasikara sy Lafrantsa ny resaka fanamorana ny fahazahoana viza ho iatrany ny fanazavany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia hosokafana amin'ny fomba ofisialy amin'ny volana aogositra ho avy izao ny fankalazana ny fa 70 taona nijoroan'ny FFKM. Ny antsipirizy izay eto mampiona rakotoarson trano. 27 roapolo sy 2 feno 70 taona amin'ny taona 20 sy 2 ny nijoroan'ny FFKM mateto Madagasikara. Hosokafana amin'ny fomba ofisialy amin'ny volana aogositra 17 sy 2 izao ny fitaovam-pahakalazana raha ny fanazavana azo. Ny fanokafana eto Antananarivo dia amin'ny 17 volana aogositra zany. Eto Antananarivo io no atao andro tolakandro manomboka amin'ny 2 ora dia amin'ny fiangonana katolika no anaovana an'io zany. Dia misy fanokafana koa agny Mananjary izay atao amin'ny 17 volana novambra ka hatramin'ny 1 volana desambra. Dia misy fanokafana eraky ny renivohim-paritany zany, renivohim-paritany enina eto Madagasikara eto. Dia miampita io zany moa amin'ny fiangonana 4 hatrany amin'ny sinoda, ny fileovana, ny fitandremana ny fiangonana hatrany amin'ny madinidinika indrindra zany dia andray anjara amin'ny fankalazana 70 taona daholo zany. Ny fanamafisana ny firaisan'ireo fiangonana 4 lehibe mivondrona ao anatin'ny FFKM ny tanjona ao anatin'izao fankalazana izao raha ny fanazavana trany. Antony safidiana manokana ny loha hevitra hoe ho tafakambana tsara iray saina sy iray hevitra. Loha hevitra zany le amin'ny kortana voalohany, andiny voalohany hatramin'ny andiny folobio dia hoe ho tafakambana tsara miray saina sy hevitra. Zany hoe midikany hoe tafakambana tsara efa misy fikambanana zany. Fa amafisina le fikambanana zay. Dia le hoe miray saina sy hevitra, ianareo moa zany fa fiangonana anaky-4 lehibe no ato amin'ny FFKM. Misy ny zavatra hitambarana, io moa le tenenina hoe unité dans la diversité. Zany hoe misy ny mahasamizy azy an'le fiangonana fa misy ny zavatra hikambanana amin'ny mahasamy zanak'Andriamanitra azy. Dia izay zany le hoe iraisana saina sy hevitra. Zay le dikan'le loha hevitra. Tsisy fisarahana akory fa famafisana an'le fikambanana. Isan'ny tsangam-bato hanamarika ny fankalazana ny fa 70 taona ny fananganana ny foibe nasionaly ny FFKM izay atao eny amin'ny tany malalaka Korondrano. Betsaka ihany koa ny hetsika ho hita ary sokatra eo anelanela ny 7 Jolay hatramin'ny 30 Aogositra ny fifaninanana ira faneva ny fankalazana. Tsy mbola foana ary saika andavanandro ny olona eny amin'ny fiarahamonina ny herisetra vokatry ny fahasamihafana izay apetraky ny fiarahamonina na ny violence basée sur le genre. Michela Renardzon. Herisetra vokatry ny fahasamihafana apetraky ny fiarahamonina na ny violence basée sur le genre. Tranga misy maneran-tany isan'izany i Madagasikara. Raha ny fanazavana miseho amin'ny endrika maro izany, ohatra ny herisetra ara-batana, ny herisetra ara-moraly, ny herisetra ara-ekonomika sy ireo maro hafa. Ireo rehetra ireo nefa saika hita ao anatin'ny tokantrano iray ary mamaritra ny antsoina hoe herisetra ao an-tokantrano. Ny vehivavy amin'ny ankapobeny no tena hiaran'izany. Reny mpianakaviana roa no nanaiky nadiadiana mikasika izay. Voalohany indrindra zany ao an-trano, za tena mitady zany dia ny ao an-trano manangona dia izy maty dia amidimidina zay ny voalohany. Dia na mamy izy dia isaky mamy izy dia koritany tsy matory zay paraina ny andro. Indraindray amin'ny 3 maraina, amin'ny 2 zay vao matory. Ny ankizy koritany daholo hatramin'ny ankizy mianatra zany lasa tsy mianatra intsony satria le efa voton'le koritany lava le ankizy dia lasa bory. Izy mamono foana aminaly sady makarary koa le zavatra ataony manimba be ny saiko. Raha vao izy zany
dia nivao miditra barabarana izy dia tonga dia efa opaopa sy teny ratsy foana nataony anazy dia tonga dia tsy milamina mihitsy zany na matory ary zany amin'ny alina fa tsy matory tena matory fa matory mandrindrira ananjy zany matory kely dia miratra foana satria le sao dia trondrominy antsy satria ny fotoana fa nitrondrominy antsy ty tanako izy tompoko dia ao amin'ilay trano tena hipetrahanay ihany tao amin'ilay tranony lako ihany zany le vehivavy io mipetraka mamantana an'le etako ninona rehetrarehetra ao amin'ilay tokantranonay roa io le vehivavy nefa izay mbola tsy vita divorce za vady mariage tena makarary haiko satria za mbola kely mibadin'io vadiko za vao efatra amby folo taona miteraka an'ilay zanako voalohany izay mbola kely dia makarary haiko mihitsy za zany miaina ohatrany hoe miaina fijaliana zany amin'ilay izy manohy fiainana ihany fa miaina fijaliana. Maro ny antony mety hahatonga ny herisetra vokatry ny fahasamihafana apetraky ny fiarahamonina. Isan'ny voalohany amin'izany ny fametrahana ny lehilahy ho lohan'ny fianakaviana saingy mivoana. Eo ihany koa anefa ny tsy fahaizana mifampiresaka sy mifampiaino. Maro ny voka-dratsy tsy ateraky ny herisetra vokatry ny fahasamihafana apetraky ny fiarahamonina ary miantraika amin'ny toe-karen'ny firenena izany. Ny fiantraikan'ny herisetra zany dia tena ngeza be mihitsy na amin'ny olona iahany na miainga ao anatin'ny tokantrano. Ny tokantrano misy herisetra dia tsy mba mahay ny ankizy ary ny amin'ny indrindra amin'ny tanora dia miteraka ny tanora irona amin'ny zava-mahadomelona ny herisetra ao anatin'ny tokantrano satria very daholo na ny fanantenany ny estime de soi sy ny rehetrarehetra. Dia indrindra koa ny olona iahany herisetra dia tsy afaka mamokatra intsony mety hoe maratra izy dia tsy afaka miasa miena ny fidiram-bola miteraka fahantrano dia eo anivon'ny fiarahamonina dia tsy asian'olona atsany intsony ny olona efa hoe niahany herisetra zany. Raha nantotanisa navoaka ny UNFPA vehivavy 100 tapitrisa maneran-tany no mbola miaina amin'ny firenena izay mbola marisarisa ny fampiarana ny lalàna miady amin'ny herisetra vokatry ny fahasamihafana apetraky ny fiarahamonina na ny violence basée sur le genre. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atsika mahakasika ny tetikasa lehibe fambolekazo. Eo ihany koa ny mahakasika ny hetsika firmada rehefa avy eo ary. Soyez prêts. Ils reviennent. See, I was pissed at you. I was mad too. Now here's what I'm gonna do. I know our debt to love has been paid. I paid that bill. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Total, partenaire du football africain. Yes, we can! Yes, we can! Mitombo afolo NB zao ny data teny manety ho an'ilay anarano mivatana reo lalao rehetra mandritra ny kanina dia zareo amin'ireo namanao ireo fotoana mampangitakitaka rehetra 50 mégas ny atoandro à 500 mégas ny alina arriva ary afoana ny vidiny tsindrio ny dièse 322 étoile 6 dièse.
Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité. Soyez prêts. Ils reviennent. Soyez prêts. Ils reviennent. Booster X Cola, le nouveau cocktail intense. On flotte tous ici. J'ai vu quelque chose. C'était un clown. Moi aussi, je l'ai vu. Bill, si tu viens avec moi, tu flotteras aussi. Tu flotteras aussi, tu flotteras aussi, tu flotteras aussi, tu flotteras aussi. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Misy nitetika asa lehibe fambolena zanak'azo miisa ray tapitrisa ho tanterahana ao anatin'ny aray andro any Miarinarivo ny volana desambra ho avy izao. Ka tanora 3,000 no hiara-mientana amin'izany. Io no nasaina. Ny tombra oharina tamin'ny teo aloha ny azo voavoly tamin'ity taom-pambolena 7,20 sy 2,000 7,20 sy 2,000 ity. Isan'ny antony nahatonga izany ny fanentanana nataon'ny fitondram-panjakana sy ireo mpisehatra eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana anatin'ny vina hamerenana ho nosy maitso an'i Madagasikara. Amin'izao fotoana izao misy ny fikambanana tanora izay mivondrona anatanteraka fambolena-kazo lehibe izay ho tanterahana ny 7 desambra izao ao amin'ny distriktan'ny Miarinarivo entina indrindra anatratrarana izay vina izay. Bond no anaran'ny tetikasa. Bond izay midika iray tapitrisa ka azo iray tapitrisa no volena ao anatin'ny iray andro. Dia anamboly iray tapitrisa azo ao anaty iray andro ao Miarinarivo. Record du monde le izy mbola tsisy nanao amin'izany teo tamin'ny tany dia record du monde voalohany ho an'i Madagasikara zany ty tetikasa Bond ty manamboly erakin'ny Madagasikara zany zay fa le projet voalohany fotsiny ho an'i Miarinarivo. Teknika hafa tsy mbola nisy teto Madagasikara no ambolena ireo azo iray tapitrisa ireo raha ny fanazavana hatrany. Ny ambolenay zany sy baolina zany izy, baolina kely ohatr'izao dia ao anatin'ity ny atao le voankazo dia mijanona anatin'le tany zany le izy dia rehefa tonga ny orana dia latsaka le tany dia maniry le voankazo. Mpianatra eny anivon'ny CEG sy lycée tanora avy amin'ny fikambanana maro samihafa olom-pirenena mitotaly 3,000 no hiara-entana handray anjara amin'izay fambolena-kazo izay. Fampisehoana amin'ny rehetra fa tanora mandray andraikitra ny tanora malagasy, fanairana ny mpiray tanindrazana amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana ary fiara-mientana amin'ny fitondram-panjakana amin'ny famerenana ho nosy maitso an'i Madagasikara no antony izao tetikasa izao ary toy hatrany raha ny fanazavana. Tiany filamatra ny hoe tanora tsy mamboly azo tsy manan-kialofana rehefa lehibe. Fa ho tanterahana ny fafitoka hatramin'ny 1 volana aogositra 2024 sy 2025 ho avy izao amin'ny kianjamaki Andotapenaka ny Fiarimada andiany fa 120. Maro no mampiavaka ity andiany manaraka ity raha ny fanazavana azo miantarandriana. Eo amin'ny kianjany Maki Andotapenaka indray no anatanterahana ny Fiarimada ty andiany fa 120 ity izay ho tanterahana fafitoka hatramin'ny 1 volana aogositra izao. Ifantoka amin'ny fanatsarana ny fivarotana ny vokatra ny tantsaha sy izay ilaina amin'ny fiainana ambanivohitra ny hetsika. Araka izany vokatra miavaka no hita mandritry ny Fiarimada. Misy solon-tenan'ny tantsaha manerana ny nosy izay nofan-tenana manokana.
ho hita mandritra ny foara ireo karazam-bokatra maro samihafa atolotra ny tantsaha avy amin'ny faritra 320 ka isan'izany a ny ara-tsakafo izay ampisongadina tokoa ny masopotra sy mpamatsy ara-tsakafo any Madagasikara ho an'ireo nosy manodidina azy. Mampiavaka fahaefatra, hiavaka ao amin'ity fermada faraky amin'ny ity ny ezaka atao amin'ny tantsaha sy ny mpiara-miambina antoka aminy eo amin'ny fomba famokarana mifanaraka amin'ny fiovan'ny toetrandro sady mikajy ny tontolo iainana. Fahadimy, anana anjara toerana mandritra ny fermada faraky amin'ny ireo fitaovam-pamokarana isan-karazana fa indrindra ny momba ny angova azo avozona izay hanatsara miandalana ny fiainana sy ny famokarana eny ambanivohitra. Dia ny fitombon'ny fahavitirian'ny mpiara-misalahy eo amin'ny toe-karena eny ambanivohitra eo amin'ny fandraisana anjara amin'ny fermada ka tsy mitsahatra mitombo ny isan'ny trano eva tato anatin'ny 10 taona farany koa tafakatra 500 izy zany ankehitriny raha 700 tamin'ny 20 sy 20. Ro hevitra tamin'ity andian'ity ny hoe fampandrosoana maharitra tetika sampanjakana fa tsy navola amin'ny harena voajanahary sy ifampiarana amin'ny tantsaha eny fotony. Fanahitana fiakarany isan-taona ny maripana ambany indrindra eto Madagasikara voapirofo izany nandritra ny ririnina tamin'ity taona ity raha oharina tamin'ny taona lasa fanahitana. Ny volana Jona, Jolay ary Aogositra no voasikajo mangatsika indrindra eto Madagasikara. Raha ny fikarohana nataony teo anivon'ny foibe mpamantatra ny toetr'ny ny andro, miakatra isan-taona ny maripana. Arak'izany, mafana kokoa ity ririnina ity mihoatra ny taona lasa. Raha ohatra ka ny zavatra hitantsika sy ny fikarohana hita tao amin'ny foibe famantarana ny toetr'andro dia manana tendance zany niakatra ny maripana. Raha oharina amin'ny taona lasa sy tamin'ireo taona. Fa ny zavatra tsapantsika aloha amin'izao dia mandomando kokoa zany rivotra dia izay mahatonga antsika mieritreritra hoe mangatsika be ny andro. Fa saingy ny maripana kosa dia raha ohatra ka hentsika moa zany resaka fiovaran'ny toetr'andro sy ny tariny zany dia miakatra raha oharina amin'ireo taona tamin'ny 3 taona hatramin'izay zany dia manana tendance miakatra zany ny maripana. Amin'ny ankapobeny maneran'i Madagasikara izay. Ankilany, antony iray ahatsapana fa mangatsika amin'izao fotoana izao ny fahamandon'ny rivotra. Tamin'ity taona ity, manodidina ny 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ho an'ny teto afovoan-tany. Lafim-baovao hafa kosa indray reggae, mozika fiadanana sy fitiavana isan'ny mampita afatra ihany koa ity mozika ity ho an'ny fikambanana iray izay mivohy ny gadona reggae. Ny fiarovana ny tontolo iainana ny tanjona tamin'ny hetsika international reggae week tamin'ity taona ity. Albertin Ramelarivo. Mozika maro no fototra ny avian'ny reggae, maro ireo gadona no azo ampiarana aminy. Isan'izany ny rock, ny jazz sy ny maro hafa. Isan'ny mitondra izay filozofia izay ihany koa ny volo rasta na ny dreadlocks. Tsy voatery ho lava foana nefa izy ireny. Volo izay omen'ireo rasta lanjany manokana eo anivon'ny gadona reggae. Tsy voatery ho lava volo ihany koa nefa vao ankafy ny gadona. Ho an'ity fikambanana iray ity izay mivohy ny gadona reggae, ny fiarovana ny tontolo iainana no tanjona tamin'ny hetsika international reggae week izay nanomboka ny 2 Jolay ka hatramin'ny 7 Jolay. Afahana mampipita an'izay tena tianay atongavan'izay hoe fiarovana ny tontolo iainana izay no tanjon'ity hetsika ity aloha voalohany indrindra. Avy amin'ny resaka tontolo iainana antsika dia matetika tonga ny biby sy ny ala foana voalohany indrindra fa tontolo iainana metsika eto amin'ny manodidina eto voalohany dia io ny ezahanay ho averina beazina momba ny zavatra tokony atao andavanandro, tsy manarinary fako eny an-dalana eny, manoro ny olona hoe inona tokony atao dia izay zany tona tanjon'ity hetsika ity. Fa ao koa ny fampikoboboana ny mozika reggae izay no ahafahanay mitantara sy manana publika bebe kokoa zany ao anatin'le hetsika. Tamin'ny taona 1970 sy 1970 no teraka ny gadona reggae tamin'ny alalan'ilay hira ny Toots mitondra ny lohateny Groove Reggae. Maro ihany koa ireo kintana nalaza tamin'ity gadona ity toy ny Bob Marley sy Lucky Dube. Ny rasta sy ny gadona reggae
Tsy voatery ho resaka fifohana zava-mahadomelina foana akory no ao ambadika ireo. Isan'ny mampiavaka ireo rasta ny fanalavana ny volo. Ho azy ireo, fiverenana tamin'ny fahendrena taorian'ny ditra na zavatra tsy mety natao ny dreadlocks. Fa bachelier 590 avy amin'ny lycée français eto Antananarivo no navoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly teny amin'ny CCI Ivato lalonana izay natrehan'ny masivo frantsay monina sy miasa eto Madagasikara Gaëtan Andriatsilavo. Bachelier miisa 590 avy amin'ny filière na sampam-pianarana miisa 5 ny toe-karena sy sosialy, siansa sy ny teknôlôjia ny fandrarana sy ny fitantanana, ny aisoratra, ny fitantanan-drarary, ny siantifika, ireo navoaka omaly teny amin'ny CCI Ivato. Lanonana izay natrehany masevo ny Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara. Toy ihany koa ny iray mpiay azy ireo Andriamatoa Alexandre Ramarson, mainty molalany ny sekoly sady mpandrarà. Ity farany izay nametraka afatra ho an'ireto tanora ireto. Tsy maintsy hiatrika faharesena ianareo any aoriana hoy izy, saingy io faharesena io no natao ahitana herintsika, ahafahana manondy sy mijery ny ho avy sy ny tsaratsara kokoa. Indray andro any raha tafity ianareo izy hatrany, miverena aty Madagasikara, hanasoa ny firenena. Fomba fijery izay niraisan'ireo nandray fitenenana rehetra nandritry ny lanonana. Nandritry ny fandraisam-pitenenan'ireo mpianatra dia nampanantena fa hanao izay faraheri izy ireo, ahafahana miroso amin'ny tsaratsara kokoa hatrany. Nandritry izany ihany koa no nilazalazana tamin'ny fomba tsotra sy feno, sary teny ny kilasy nisy azy ireo sy ny fiainana tao amin'ny mpianarana, niaraka tamin'ireo mpampianatra. On se souvient également des habitudes de Monsieur Verdier à ajouter des remarques sur ses cours, et puis après, il faisait des remarques sur ses remarques. On ne vous oubliera jamais, monsieur, et on a vraiment été heureux de vous avoir eu comme prof d'SES 2 ans consécutifs. On ne peut pas rater la philosophie avec le professeur le plus taquin, monsieur Anji Anassoul. La philosophie ne nous manquera peut-être pas, mais vous aussi, monsieur. Monsieur Rami Armanan. Monsieur, merci de nous avoir supportés, monsieur, que ce soit entre les 4 fantastiques au fond de la classe, Alex, Max, Chan et Jeffrey. Nahatratra 20 faingo 5 isanjato ny tahapahafahana baccalauréat ho an'ireto andiany ravinala ireto. Nisy tamin'ireo mpianatra no nahazo ny mention très bien, prix d'excellence, major de promotion ary ny bourse excellence major. Miisa 7 ireo nahazo mention très bien, miisa 2 ny prix d'excellence boursier, 2 ny major de promotion, vehivavy iray nahazo note mihoatra ny 20 ary bourse excellence major miisa 2. Fa tontolon'ny fanatanjahantena taranja baolina kitra nivoaka ny lisitra ireo firenena ifanandrina amin'ny dikany ampavalon-dalana amin'ny kanina 2024 any Egypte. Ny RD Congo no ifandona amin'ny Barea-ny Madagasikara amin'ny alahady ho avy izao io ny nasaina. Ny léopards-ny République démocratique ny Congo no ifanandrina amin'ny Barea-ny Madagasikara ny alahady izao amin'ny 7 ora eto an-toerana. Raha ny fijerin'ireo olon-tsotra tokony ho resin'ny Madagasikara ny RDC. Fahitako ny matsa Barea Congo io amiko zany dia tonga dia 2-0 ny pronostikako amin'io lansika 2-0 izy. Le teknika nampiasain'ny mpanazatra zany dia hitako tena ao tsara le trakefa, tena manana trakefa be le mpanazatra. Tena hita mety hoe professionnel koa izy. Takatsika aloha izy. Pronostikako rosa ray azo hohanina tsara ary voafiatsika Nigeria ary voafiatsika nefa tsy mahazo misozy tsika, tsy mahazo misety tsika hoe fatafita fa tsy maintsy miezaka andesan'ireo. Amiko manokana aloha zany tsy hitako izay tsy ahafahantsika amin'io, mety mahita ohatrin'iny ihany tsika 2-0 ngamany. Le défense aloha efa mihamafy dia ny attaquant koa efa manao dia efa tsy azo ambanina daholo any amin'ny 40 fotoana assuré 100%. Raha ireo lalao hafa eo amin'izay dingany ampavalon-dalana amin'ny kanina 2024 tanterahana any Egypta izay. Ghana sy Tunisie no ifandona ny fahavalon'ny volana Jolay ka izay tafavoaka amin'ireo no iona amin'ny Madagasikara raha mandresy ny République démocratique ny Congo isika. Ny fahadimy volana Jolay Maroc ifanandrana amin'ny Benin. Amin'ny fotoana ihany koa ny iona ny Ouganda sy Sénégal. Baolina andrasan'ny maro ihany koa ny fiaonana eo amin'ny Nigeria sy Cameroun ny fahenana ny volana Jolay. Ary Afrique du Sud sy Egypte iona ihany koa amin'ny fahenana ny volana Jolay io. Algérie ifanandrana amin'ny Guinée ary Mali ifanandrana amin'ny Côte d'Ivoire ny fahavalon'ny volana Jolay.
Ny faha-efatra ambin'ny folo ny volana Jolay no anatanterahana ny lalao manasadalana. Ny faha-fito ambin'ny folo ny volana Jolay no anatanterahana ny fiadina izay ho larana fahatelo. Ary ho tanterahana ny faha-sivy ambin'ny folo ny volana Jolay ny dingan'ny famaranana eo amin'ity kanina 7-20 tanterahana any Ezipta ity. Maresaka iraisam-pirenena dia nahita marimaritra iraisana tamin'ny fanolorana ireo olom-panjakana efatra hitana andraikitra ambony eo anivon'ny vondrona Eoropeanina ireo firenena 7 mpikambana. Ireo solombavamboaka kosa ny tompony teny farany amin'ny fankatoavana na tsy ny sosokevitra fanadina. Les dirigeants européens se sont mis d'accord. Tapaka nandritra ny filan-kevitra ireo mpitondra anatin'ireo firenena Eoropeanina 7 ny fanoloran'ireo olom-panjakana efatra isahana andraikitra ambony anivon'ity vondron'ity manomboka izao. Lohalarana amin'izany Ursula von der Leyen natolotra ho filohan'ny Komisiona Eoropeanina. Avy amin'ny antoko demokraty, minisitry ny fiarovany pirenena ny Allemagne ankehitriny ny tenany, ary akaiky ny Angela Merkel. Izy no hitana ny andraikitra ambony eo anivon'ny vondrona Eoropeanina araka izany. Ny Praiminisitra Belge nanomboka ny taona 2012 Charles Michel no natolotra ho filohan'ny filan-kevitra Eoropeanina. Ny ministra ny raharaham-bahiny Espaniola Joseph Borrell no natolotra isahana ny fifandraisana amin'ny any ivelany sy ny raharaham-bahiny. Ity farany izay efa filohan'ny Parlemanta Eoropeanina ny taona 2000. Farany Christine Lagarde hitana ny andraikitra filohan'ny Banque Centrale Européenne. Na dia efa maro aza ny fanamarihana momba izany. Ny aiky ny filohan'ny pirenena Frantsay fa azo itokisana ary mafeny andraikiny ireto olom-panjakana efatra. Natolotra ny filan-kevitra Eoropeanina ireto. Ireo solombavambahoaka kosa ankilany tompony teny farany amin'ny fankatoavana na tsy ny sosokevitra ireo mpitondra Eoropeanina. Qui devront valider ou non la proposition des dirigeants européens. Alohan'ny isarana dia avy aminao vaovao songadana tamin'ity alina ity. Namoaka fanambarana fa anangana vondrona parlementaire ireo solombavamboaka tsy miankina ary anohana ny IUM sy ny vina nomen'ny flo ho an'ny vahoaka malagasy. Nivoaka ny lisitra ireo firenena ifanandrina amin'ny digan'ny ampavalon-dalana amin'ny kanina 7-20 any Ezipta, ny RD Congo ny fandona amin'ny barean'ny Madagasikara ny alady ao avy izao. Dia izay namarina vaovao tamin'ity alina ity, ankasitraninao nanaraka izany soava tsara daholo tompoko. Le journal vous a été présenté par Aju, miena sy miaro, mandrivon'ny vato. La 4G by Telma vous a présenté Ny vavao.